Iarivavaka isika rehetra. Andriamanitra ray zanaka ary fanay masonao. Misaotranao zahay fa afaka makalaza ny isa-taona fa 470 ny tobo lehibe faharimena. Fitiavanao sy famindramponao aminay manokana zany. Apetraka eo ampelantananao ny fotoana rehetra. Apetraka eo ampelantananao ny teninao izay fampizaranay amin'izao fotoana izao. Mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Dia mamindra fo amin'ny olombelona rehetra Tompo, fa Andriamanitra mpamindra fo ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manakery avy Nazareta, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Mbola faly miarabantsika indray ry havana, nahatratra zao isa-taona 470 ny tobo lehibe faharimena izao. Dia miara-mifaly isika satria mbola mamindra fo amintsika Andriamanitra. Dia misaotra azy noho izany isika. Isorana manokana koa ny tompony andraikitra ny tobo lehibe faharimena izay nameanay izao anjara izao. Ny fiadanan'ny Tompo ane ho aminareo mandrakariva. Ny tenin'Andriamanitra ary ry havana izay voalahatra hotoriko amintsika amin'ity fotoana maraina ity. Dia hitantsika zany ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona toko fahenina ny andininy fahenina-mbempolo hatramin'ny andininy faharaiky amin'ny fitopolo. Filazantsara araka ny Jaona toko fahenina andininy fahenina-mbempolo hatramin'ny andininy faharaiky amin'ny fitopolo. Rehefa hitantsika ny tenin'Andriamanitra ry havana dia toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany no niemotra ka tsy niary nandeha tamin'ny intsony. Dia hoy Jesosy tamin'ny 12 lahy, ianareo koa va mba te hiala? Simona Petera namaly azy hoe, Tompo, akany amin'iza moa zahay? Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Ary izahay mino ka mahalala fa ianao no ilay masin'Andriamanitra. Jesosy namaly azy hoe, tsy izao va no nifidy anareo 12 lahy? Nefa ny anankiray aminareo aza dia devoly. Fa izy nilaza an Jodasy zanak' Simona Iskariota. Fa izy io no ilay efa hamadika azy, nefa isan'ny 12 lahy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry zanaka ny fifoazana malala, ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Amin'ny alahelo lehibe ry havana, no hitenenan'i Jesosy manao hoe, ianareo koa va mba hiala. Tohatra ny hita amin'izany ry havana le mason'i Jesosy mangano any, ilay endrika maloka, ilay fahadisom-panantenana ao anatin'ny fony, mahita ny reto mpanaradia azy izay niemotra tamin'izany fanaradia izany, mahita ny reto izay mba nampianariny ny soratra masina, izay mba nieniny feoany ihany nandritra ny fotoana lava, kanefa dia anatin'ny ray mpimaso no anapahan-kevitra hiala amin'i Jesosy Kristy Tompo. Fa inona ry havana no mitranga no mahatonga an' Jesosy hiteny an'izany hoe fa ianareo koa va mba hiala izany, mantsy ny mpianatra.
alay fisaratsaina ry havana raha toa ny vadinao no ao anatin'ny fotoana izay tsy apozinao akory no miteny aminao tampoka manao hoe hisaraka aminao aho, hiala aminao aho, tsy hiara mandeha aminao tsony aho. Manahoana ny fahadisom-panantenana, manahoana ny fahakiviana, manahoana ny maso manganoano izay hitranga amin'izany fotoana izany ao anatin'ny fotoana tsy apozina. Manahoana raha ny zanakao izay nikolokoloanao fatratra, ilay nitiavinao, ilay nametrahanao ny fitiavanao rehetra ka nataonao ambony noho ny zavatra rehetra teto amin'ity zao tontolo zao ity, no miteny tampoka aminao hoe tsy ara-onina aminareo tsony aho, andeha ho any alavitra, tsy ho hitanao tsony aho, fa tsy iaino ny feoanao tsony. Anahoana ny alahelo-potsika amin'izany ry havana, fa zao no ambara aminao mihoatra lavitra noho izany ny alahelo ny Jesosy Kristy Tompo. Raha mandinika amin'ny mpanaradia azy na mandinika amin'ny mpianana izy izay miala tampoka amin'ny fanarahana azy. Inona ny antony mampiala amin'ny Jesosy ry havana? No mahatonga ny olona miala amin'ny Jesosy ty zao, tsy tafalatsaka marina ny anatin'ny fony, tsy tafapetraka lalina ary tsy tafatoetra milalina ao anatin'ny fony ao ny tenin'Andriamanitra, tsy tafapetraka lalina ao anatin'ny fony izany finoana ny Jesosy Kristy Tompo izany, fa manaraka ny Jesosy amin'ny zavatra ivelambelany, manaraka ny Jesosy amin'ny zavatry ny tany sy ny zavatry ny nofo. Hany ka raha misy zavatra mifanohatra amin'ny zavatra atenainy na mifanohatra amin'ny zavatra heverina, ambaran'i Jesosy na ambaran'ny tenin'Andriamanitra na ataon'Andriamanitra amin'ny fiainany, dia indro izy manapa-kevitra hiala amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Inona ny tsy efa nataon'i Jesosy tamin'ireto olombelona be reto, olombelona maro be reto? Tsarotsika ny famahanany 5,000 lahy sy ny fianakaviany tena tendrombohitra, ny famahanany 4,000 lahy sy ny fianakaviany tena tendrombohitra. Tsarotsika ny fanasitranan'i Jesosy ny marary maro, tsarotsika ny fanadiovan'i Jesosy ny boka, tsarotsika koa aza ny fananganan'i Jesosy tamin'ny maty. Inona ny tsy efa nataon'i Jesosy tamin'ireto jiosy mpanaradia azy reto? Fa ao anatin'ny fotoana ray tsy apozina no itenenany amin'i Jesosy manao hoe hiala aminao zay, amin'izay fotoana izay tsy misy fialan-tsiny, tsy misy fanaovam-beloma, fa teny mahery manao hoe iza ny anaraka anao, foka ianao, olona tsinitsininy ianao, mpamina ny sandoka ianao, tsy mila anao tsony zahay. Mampalahelo zany ry havana. Ary izany koa ny ataon'ny kristianina sasany ankehitriny ao anatrehan'i Jesosy Tompo amin'ny fanarandia azy. Rehefa tonga ny zavatra izay heveriny fa tsy mifanaraka amin'ny sitrapony ataon'i Jesosy amin'ny fiainany, rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra izay toa mamely azy amin'ny fahotany ka mitarika azy hibebaka, dia tsy zakany zany ka dia alaony manapa-kevitra tsy hanaraka an'i Jesosy tsony. Ny zavatra tsy zakany reto jiosy reto tamin'ny tenin'i Jesosy dia le teny fiainana nambaran'i Jesosy hoe izao ny mofonaina midina avy any an-danitra, izao ny mofo izay midina avy any an-danitra ka mitondra fiainana mandrakizay ho an'izay mihinana azy, ary izay misotro amin'izany rano zany dia rano velona tsy angetaeta intsony. Tsy nahitan'ny jiosy fiainana zany tenin'i Jesosy zany, fankahalana no nandraisan'ny jiosy an'izany, fitenentenena foana, fitenenan-dratsy ny fanahy masina no andraisany an'izany ka hitenenany an'i Jesosy hoe mpamina ny sandoka ianao. Ry havana, tahaka izany koa ny fiainantsika ao anatin'ny fotoana izay andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Indraindray no hitenenantsika manao hoe tsy hanaradia an'i Jesosy tsony aho, tsy mety ampiko ny zavatra ambarany amiko, tsy mifanaraka amin'izay tiako hiainana ny ambarany amiko, ka dia hiala aminy aho. Izao ny ambara aminao, malahelo Jesosy ary mitomany izy. Jesosy Kristy Tompo tsy mba manana zany saina divorce zany, zany terme hoe divorce izany tsy mba terme an'Andriamanitra zany. Ny olombelona mpanota ny tiany zany, ny olombelona mpanota ny makafiany zany, fisarahany zany, Andriamanitra tsy mba makafiany zany. Rehefa Jesosy no miteny hoe ay ianao ary izao dia anao, dia mitoetra mandrakizay ny teniny ary tsy maniry ny alanao aminy izy, fa ny olombelona maniry hiala amin'i Jesosy Kristy Tompo. Naleon'ny reto jiosy reto niverina amin'ny fiainana andavanandro, niverina iain'ny fampianarana masirasira ny fariseo sy ny mpanora-dalàna, niverina hanompo ny ezaky ny lalàna hitadiavana fanamarinana, niverina hanompo amin'izao tontolo izao, niverina hanompo amin'ny Satana, niverina amin'ny namana fahiny izay mitarika amin'ny lalan-dratsy.
aleony misafidy an'izany lalany fahaverezany zany toy izay misafidy ny lalana hitondran'Andriamanitra azy. Ary izany indrindra ry havana no mahitonga an' Jesosy hiteny amin'reto mpianatra eto manareo hoe ianareo koa va mba hiala. Amin'alahelo no itenenan'i Jesosy an'izany. Ao anatin'ny fomangorakoraka no itenenan'i Jesosy an'izany satria malahelo loatra izy amin'ny olona izay miala azy. Ohatra ny te hiteny Jesosy amin'izany hoe ianareo 12 izay notoiaviko manokana, izay nofidiko tao anatin'ny maro mba hiara-hinana manta sy masaka amiko ho mpanaradia hiaraka amiko andro aman'alina, ianareo koa va nanapa-kevitra ny hiala amiko. Ohatra ny te hiteny Jesosy manao hoe ianareo izay nofidiko manokana ho apôstôly, ianareo izay vavolombelony fahagagana maro izay nataoko, ankehitriny ve nareo hanapa-kevitra koa hanaradia. Ary efa nitendry mihitsy ary Jesosy ry havana teto manao hoe 12 ianareo no novidiko, fa izao mahalala devoly ny anankiray aminareo. Efa hatramy voalohany ry havana ao anatin'izay amindran'Andriamanitra fo amin'ny Jodasy no efa ahitany Jesosy fa efa devoly hatrany amin'ny voalohany izy. Tsy ny tenin'Andriamanitra no mitoetra ao am-pony, tsy ny tenin'Andriamanitra mandaitra ao am-pony, fa ny tenin'ny Satana, devoly izay mpanompo ny Satana. Dikan'ny hoe devoly ange dia mpiapange, mpanaratsy, mpanameloka ny hafa. Ary inona moa no nataon'ny Jodasy tsy niapangan'i Jesosy amin'ny alalan'ny fandraisana ny vola 30? Ry havana, foana ny finoana manoloana ny herin'ny vola. Maro ny olona rehefa mahita sy jamba ny vola, afoy daholo ny fanarahandian'i Jesosy, afoy ny fitiavany n'Andriamanitra, nafoy ny fanompon'Andriamanitra nandritra ny fotoana lava, naleo manaraka ny sitrapony devoly, jamba ny mena miravoravo ny vola eto amin'ity zao tontolo zao ity. Nataon'Andriamanitra ho tsara ny vola mba hanasoavana ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity tany ity, fa ny olombelona mpanota dia manao an'izany ho ratsy ka mampiasa an'izany amin'ny sitrapony nofony, amin'ny azahoana voninahitra sy ny fitiavana ny olona ety amin'ity zao tontolo zao ity. Ry havana malalo ao amin'ny Tompo, malahelo Jesosy Kristy Tompo mijery ny fiainan'ny kristianina ankehitriny. Malahelo Jesosy mijery ny fiainako, mijery ny fiainanao ankehitriny. Fa maro izay miatsara velatsihy amin'ny fanarahana an' Jesosy, any amin'ny lalana tsy izy no andehanana kanefa dia mijoro ho mpanaradia an' Jesosy Kristy Tompo. Ary maro mihitsy ary nefa nanambara fa hiala amin'i Jesosy satria tsy azo izay natenaina, tsy azo izay nilaina, tsy azo izay nirina amin'ny fanarahandia an' Jesosy, ka dia naleo niala amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Izao ny fanontaniana petraka Jesosy aminao androany. Ianao izay miaino ny tenin'Andriamanitra, ianao koa va te hiala? Na hoe sao dia efa niala mahitsy ianao? Inona tsy efa nataon'i Jesosy taminao? Inona fahagagana tsy efa nasehony taminao? Indrindra ambonin'izany ny fanangananao ho zanany maimaim-poana, nefa ianao dia mpanota tsy mendrika. Ianao izay tsinitsinina akory, nataon'Andriamanitra ho marina, nataon'i Jesosy ho marina ianao, izy niaritra amin'ny fangirifirina teo ambony hazo fijaliana, izany nefa nataony taminao, kanefa dia misy manapa-kevitra hiala amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ianao izay olona ratsy, ianao izay tsinitsinina akory, no rarahan'i Jesosy no menaka ny famelan-keloka, no sorany ny menaka ny famelan-keloka, ka tonga na manana anjara amin'ny fiainana mandrakizay, satria ny tenenana hoe matokia voavelany elokao. Kanefa dia manapa-kevitra hiala amin'i Jesosy, manomboka kivy amin'ny fiainana, manomboka tsy mahita fifaliana ao amin'ny fiarahana amin'i Jesosy, fa tao fahadisom-panatenana foana ny hita isan'andro, ka dia nalao miteny hoe hiala aminao a Jesosy. Ry havana malalo amin'ny Tompo, tsarovy ny fisarahana amin'i Jesosy dia lalana mamakivaky any amin'ny lalan'ny helo maharitra mandrakizay. Ny olona izay manapa-kevitra hiala amin'i Jesosy Kristy Tompo dia efa maizina ny lalan-kalehany, tsy mahita izay ho diavina izy, hamantana avy hatrany any amin'ny helo maharitra mandrakizay izy. Ary ny fitomanina izay niainany teto an-tany, ny fidradradradrana izay niainany teto an-tany, ny alahelo sy ny fijaliana ny ainany teto an-tany dia hitohatra any amin'ny helo izany, ary tsy isy fiafarany, hiamafy isan'andro isan'ora.
mifanohatra amin'izay lalan'ny olona makany an-danitra zany. Ny makany an-danitra dia zao, ny alahelo sy ny tomany fijaliana teto amin'ity tany ity tsy ho tsaroana intsony zany any an-danitra, fa ho fafoany Jesosy ny ranomaso eny amin'ny tavo, ary tsy misy alahelo intsony, tsy misy tomany intsony. Izay miala amin'ny Jesosy ry havana dia hoy ny tenin'Andriamanitra, raha misaraka amiko ianao tsy mahefa na inona na inona. Ny mpanara-dia Jesosy marina ry havana dia zao, na inkidona na inkitranga, na inona teny ambaran'ny tenin'Andriamanitra, na ho mahery sy mandona azy ary ny tenin'Andriamanitra, ka atao mampangiry firy azy ny tenin'Andriamanitra izay ambaran'Andriamanitra, dia tsy miala amin'Andriamanitra izy. Manao tahaka ny Petera izy izay misolo tena ny apôstôly manao hoe, ho any amin'iza moa zahay, ianao no manana ny tenin'ny fiainana. Ry havana, ho any amin'iza ianao amin'ity fiainana ity. Aiza ny lalaka alehanao, aiza ny tianao aleha, aiza ny everinao fahitanao ny fifaliana sy ny fiadanana, ho any amin'iza moa ianao. Jesosy Kristy ihany manana ny teny fiainana. Izy ny afaka mampionona anao amin'ny zavatra rehetra. Izy ny afaka mampitony ny alahelonao. Izy no afaka mampitsahatra ny adi-panahinao. Izy ny afaka manafaka anao amin'ny ady izay lalovana. Ho any amin'iza moa ianao, Jesosy no manana ny teny fiainana. Izy no teny fiainana, raha izay ny tena izy. Jesosy tenany mihitsy no ilay tenin'Andriamanitra midina avy any an-danitra, tenin'Andriamanitra azo tsapahitanana, tonga nofo sy raha teto amin'ity zao tontolo zao ity. Tsy mba tenin'Andriamanitra alokan'ny vava fotsiny zany, fa tenin'Andriamanitra tonga nofo ka miasa, mitondra fanavazana amin'ny fiainantsika, mitondra fiadanana ho anao. Ilay tenin'Andriamanitra nomboana teo amin'ny azo fijaliana, kanefa tsy maty ny fasany zany, na dia nalevina azy. Fa tenin'Andriamanitra mitoetra mandrakizay, tenin'Andriamanitra manan-kero mandrakizay, ary tanteraka ao amin'i Jesosy mihitsy ilay mateny manao hoe, izao tontolo izao ho levina, fa ny teniko tsy mba ho levina. Na ny marimarina kokoa hoe, izao tontolo izao ho levina, fa izao tsy mba ho levina, hoy Jesosy Kristy Tompo. Ry havana, ho any amin'izy ianao, tsy misy lalana azonao aleha. Na iza milaza anao hoe aty ny lalana ka andehany, sandoka sy mpamitaka izany. Jesosy rery ihany no lalana andehanana. Izy rery ihany no fiainana mandrakizay, ary izany no itenenan'i Petera manao hoe, ianao no ilay masin'Andriamanitra. Ao amin'ilay masin'Andriamanitra ihany no misy ny teny fiainana mandrakizay. Jesosy ilay teny fiainana no manafaka anao amin'ny ady mipanahy isan'andro. Jesosy ilay teny fiainana no manafaka ny adinao rehetra sy ny olanao rehetra. Tsy nitoka na nyrongony na ny zava-mahadomelona no mampitsahatra ny alahelonao sy mamafa ny fitadidianao. Jesosy irery ihany no manafaka ny zavatsarotra rehetra. Ry havana, amin'ity andro anio ity, ny fanevantsika dia no hoe mitsangana mihazava, efa tonga ny fahazavana. Efa ela ny tao aminao ny fahazavan'ny tavan'Andriamanitra. Ry havana, mitsangana ankehitriny, aza mierikerika, aza mitady lalana hafa andehanana, mihazava amin'ny manodidina anao. Izy ilay teny fiainana, Jesosy ilay teny fiainana no efa ao aminao. Aza aketraky ny fahoriana izao tontolo izao, aza mora ketraka koa amin'ny tenin'Andriamanitra izay ambaran'Andriamanitra aminao, fa mahasoanao reny, mahasoa anao reny ho fantsiana izay diso, ho fitariana anao amin'ny lalana tsara. Kehitriny aza ketraka na amin'ny vadi-po, mitsangana mihazava, efa tonga ny fahazavanao. Amen. Voninahitra Andriamanitra ray sanakary fanay masina izay zatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Tompo, misaotranao zahay noho ny amin'ny teninao izay mampahiry anay manoloana nyity fiainana sarotra ity. Ankehitriny izahay dia ametraka ny hoavinay sy ny fiainana fiangonana eo am-pelantananao. Taio izay rehetra miaino izao fandaharany toby lehibe farimena izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Raiso ny fitahina. Ho amin'ny rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.
Ivavaka isika rehetra tompo. Ary misaotranao zay Andriamanitra raha afaka mandray ny teninao amin'ny alalan'ireto fitaovana reto. Ao anatin'ny fiboana tokoa ny firenenay no ny toejava misy nefa tsy mba voasakana ny teninao ary dia soarana ianao zany. Mialala amin'ny fananao masina azy. Ataovy maharay izay tena sitraponao koa zahay. Ka io amin'izay tsara sy akasitrahana aby marina. Ary omaly fitarihanao mandrakariva ny fiainana. Aza vela isan'elingelina ny fotoana, ary aza velanao isan'elingelina ny sainay. Fa aoka ianao no hiasa ny zavatra rehetra. Ny anaranao Jesosy. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra ny komitiny W Farimena ho anjarantsika dia ny lioka toko 720. Raisina ny andinin'ny fahasivy zany, ary mitsahatra amin'ny andinin'ny 720. Filasan-tsara araky lioka ny toko 720, ny andinin'ny fahasivy ka hatramin'ny 720. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nanao ity fanoharana ity tamin'ny sasany izay natoky tena ho marina ka namingavinga ny hafa. Nisy roalahy niakatra teo akanjan'ny tempoly hivavaka. Ny anankiray fariseo ary ny anankiray mpamory hiditra. Ilay fariseo nitsangana ka nivavaka nitokana hoe, Andriamanitro, misaotra anao aho fa tsy mba tahaka ny olona sasany izay mpanao akeliny, tsy mamy, mpijangajanga, na tahaka io mpamory hiditra io aza. Mifady indroa isan-kerinandro, mandoa ny 70 amin'izay azoko rehetra. Ka ilay mpamory hiditra kosa nijarona teny lavitra eny sady tsy nety ny andrandra ny lanitra akory fa nitehatratra ka nanao hoe, Andriamanitro, mba mindrafo amiko mpanota. Lazaiko aminareo, zany lehilahy zany nedina tany an-tranony, efa no hamarinina no ny anankiray.
fa zay rehetra manatra tena no ahitry ary zay rehetra manetry tena no hasandratra ray masinao manamasina ray amin'ny fahamarinana le teninao amin'ny fahamarinana amen ry ava-malaro amin'ny tompo ampitombanao amin'nylaro iny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Ity andin-tsoratra masina ity dia anankiray amin'izay fampianarana momba ny atao hoe vavaka raha ny ampiasantsika azy amin'ny andavanandro. Raha ny voasoratra ilioko amin'ny toko faha 1:10 ka ny andiny voalohany ka hatramin'ny 3:10 dia nanisoramandry eo mihitsy aza dia hoe ny nampianaran'i Jesosy ny mpianany hivavaka. Ary ty eto amin'ny andiny toko faha 20 ity kosa andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo dia ny filazana voalohany dia tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Fa ity eto amin'ny andininy faha 7 ka hatramin'ny faha 11 ity kosa dia tsy izay loatra no antony mahatonga azy nanoratra araka ny ahitana azy amin'ny andininy faha 7 tsy dia mivavaka loatra fa ny olona izay matoky tena ho marina. Ary ao amin'ny fomba fanoratra literatura grika rehefa misy paragrafy tahaka izao dia nivezateny voalohany izy ny farany no mamaritra na ahitana ny atao hoe hevi-dehibe tena ampitaina. Ary satria lioka izay manampahaizana fa tsy mba tahaka ny apôstôly sasany dia tena nanoratra grika amin'ny fomba tsaratsara kokoa hoy ny mpandinika izy. Ka raha izay mpanoratra tsaratsara kokoa izay araka ny lazaindreo lafy hoe dia azo antoka indrindra fa hampihatra izany fomba fanoratra literatura izany izy. Ka eto ary dia tsy dia mivavaka loatra no tena zava-dehibe na dia miresaka olona mivavaka azy fa zavatra tena ampitaina dia ny hoe fanitsina zay olona matoky tena ho marina, fanitsina zay olona manandra tena ho marina. Dia izany no zavatra lehibe indrindra na dia tsy azo foanana aza ny fampianarana momba ny vavaka ao anatiny dia ny tena fikereny kosa dia tena lay resaka momba ny faharetretena sy ny fahamarinana. Ary satria manana faneva zay ny fidina ny toby dia haopatsika amin'izany ny hitondrana ny fampianarana eto. Ka ao amin'ilay faneva dia ny Isaia toko 40 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 21 indrindra dia ny safidianana ny mitsangana ny hazava fa tonga ny fahazavanao. Raha no lazaina teo alohan'ny fivorian'ny komity ny momba izany tamin'ny 4 aogositra 2024 dia izaho manokana no taitra tao anatin'ny saiko hoe nahoana moa no mbola boky ny Isaia indray mijerena vao nydinihina io tany amin'ny isa zagaben'ny fifoazana dia nahoana no mbola io indray maviana. Kanefa rehefa niditra ity drehitra raha iainantsika tamin'ity taona 2024 ity tena resy lahatra ry havana tena mibaiko atsika tokoa Jesosy hoe mitsangana mihazava ao anatin'izao fivohana izao, ao anatin'izao arety mandoza izao, ao anatin'izao tsisy fanantenana tahaka izao. Eo indrindra ao nasain'i Jesosy mitsangana isika ary menibaiko hoe mitsangana. Ka iza amin'izy mirahalahy reto no tena manatotosan'izany hoe mitsangana mihazava. Ary avy amin'izany no anaisantsika fanitsiana koa eo amin'ny fiainantsika. Ilay variseo va sa ilay mpamory hitra? Raha jerena tsotra dia ilay fariseo no nitsangana ary nitanisany fahatsarany teo alohan'Andriamanitra. Ilay fariseo no manatona eny akaiky ny alitara eny amin'ny toerana izay hitenenan'Andriamanitra tamin'ny fotoanandro ao ambadika ilay kerobina ao amin'ny efitra masina indrindra. Ilay fariseo manatona ny hazavana. Kanefa tsy izay no lazain'ny tompo eto andiny 7:20 izany lehilahy izany zany hoe ilay mpamory hitra voatany an-tranony izy tany izy dia efa nohamarina satria izy no nanatona ny fahazavana. Izany hoe tsy ilay vavaka loatra, tsy ilay teny natao teo anatrehon'Andriamanitra
tsy ilay toerana nijoronana nitsanganana fa ilay toepona anatona n'Andriamanitra mihitsy tsy mitovy, tena tsy mitovy. Le anankiray raha nanatona an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanatonana teny anoloana sady nanandra-tanana teo anoloana dia tsy nisy zavatra nataony afa-tsy nitanisa ny fahatsarany. Raha olazay mitondra zay mba fahazavana heverina izy ary tsy diso zany satria zany no fivavaky ny testamenta taloha ila indrindra ao amin'ny Samuela faharoa toko faharoa amby roapolo ny fahaefatra amby roapolo sy ny manaraka dia sahy mihitsy i Davida aminazy hoe namaly iaraka ny fahamarinako Jehovah. Tena mitanisa izy hoe nitandrina ny lalàna ka mitovitovy amin'izany no atao amin'ity fariseho ity mandohan'ny vavolokarena manao an'izao tsy tokony ho diso izy kanefa tsy no hamarinina izy. Andriamanitra fa zanatry mianatra, Andriamanitra fa te hampirisika hoe ataovy kely ny vavaka satria tsy manana sofina afaka ihaino va izy so dia makarenina azy mitabataba sy miresaka lava loatra. Tsy zany na marina ilay mpamoroketra fa izy mihitsy nyaingy avy any an-trano be nde hanatona an'Andriamanitra ka hitady ny famindram-pona zany hoe tena nialoka tam'izay nataon'Andriamanitra izy, nanofo tam'izay nataon'Andriamanitra izy, nanofo am'izay hataon'Andriamanitra ho azy izy fa tsy zay nataony. Zany no tena mitsangana amin'ny fahazavana, zany no tena mitsangana amin'ny fahazavan'Andriamanitra. Eo ary no isariana ny saitsika nanay itsika varina tompo mieritreritra hoe izaho zao dia efa mpiandry zao taona ary dia nifaninanana zany tamin'ity toerana anankiray fa tonga tao zay dia nanontany ianareo ve tompoko mampiandry pastora ny tena amin'io ny tompoko any pastora le dia efa mampiandry ihany dia milaza izy firy-taona zany nampiandry ianao dia nitanisa izahay 5 taona izahay 10 taona dia zany nifaninanana zany no ifampijerena sy fampitsara raha mba fantany ma vao hiditra ny STPL fotsiny 5 taona efa nampiandry fa inona ny dikan'izany tsy hoe 10 taona na zao taona fa mifantany manovo amin'izay an'Andriamanitra ve ianao sa milaza zay ataonao ary io mitsangana amin'le fahazavana. Ary eto dia mazava ny te mitsangana mihazava fa tonga ny fahazavanao tonga ny fahazavanao anao le voninahitra Jehovah miposaka ao aminao no mahatonga anao mazava fa tsy enao ka raha tsy ilainatsika zany dia tsy tafavoaka arak'izay tena fikendren'Andriamanitra ka mbola bakionay ary tsy hanana fahamarinana ianao ka raha manatona fiangonana zany ianao manatona tempolin'Andriamanitra ianao dia tsotra izay hataon'Andriamanitra ao anao no isainao sy tadiavinao voalohany fa tsy araka ny mahazatra. Zany mahatonga atsika ao anatin'le fitaovavahana ara-liturjika ny zavatra roa dia miasa sacramental sy miasa sacrificialy ka tsy manao asa sacrificialy mihitsy isika raha tsy avy mandray izy avy amin'Andriamanitra zay miasa sacramental. Ary io no mahatonga atsika mideran'Andriamanitra sy manao azy amin'izay fotoana izay anao tsy hanana ireharehana fa zay nataon'Andriamanitra ho anao zany no ireharehanao. Ary zany ny havana no tena fahamarinana tian'i Jesosy ampitany ka eo anoloan'izany azy raha mitsangana androka devoly ianao satria mpiandry inona no asa hinao hanao izany asa zany nanovo tamin'izay nataon'i Jesosy ve ianao nanovo zay tamin'izay nomen'Andriamanitra ve ianao fa raha tsy izay nataon'i Jesosy efa nandresy ny devoly no tovozonao ho tonga eo aminao ka handroka ny devoly tsy ny fahazavanao no haresin'ny devoly. Zany no mahatonga atsika asarobidina te sakristy ao ny mpanompan'Andriamanitra anankiray ny fandresena ny devoly dia efa vita amin'i Jesosy fa aimbavaka ampandoalehana no hanovozana amin'izany ko eo aminao ka hiampita amin'izay devoly horohana amin'ny anaran'i Jesosy. Zany no hoe amin'ny anaran'i Jesosy, zany hoe manao zavatra amin'ny anaran'i Jesosy, zany ny zavatra misy raha tsy manovo isan'andro isam-potoana ianao
dia tsy naman'ilay mihazava amin'ny fahazavan'i Jesosy kanefa tena manao izy, tena manazavanao izy. Raha nanatrika any Mosesy ny olona araka ny tantarain'ny Exodosy 4:30 andeny fa 20 ka hatramin'ny 30 naverapiratra ny tavan'ny Mosesy rehefa nidina avy amin'Andriamanitra. Tsy fahazavan'ny Mosesy no fa nihaonany tamin'Andriamanitra no nahatonga azy lazava. Tsy hitan'ny Mosesy zany fa ny olona no mahita. Ka raha ianao no milaza ho mahita ka hitanisa tahaka n'ity olona ty fahazavana, tsy fahazavana tena izy zany fa sandoka. Fa ny fahazavana avy amin'Andriamanitra asan'ny fanahy zany tsy hitanao zany. Raha ny saroko mbanompon'Andriamanitra anankiray nampianatra hoe raha fantatrao izy ho asy dia hampireharehanao. Fa raha avy amin'ny fanahy masina dia tsy misy izay fantatrao akory. Areo indrindra mizarehana ny saintsika fa Jesosy kosa hoy Paoly ao amin'ny Kortianina 2:7-9 dia manome fanompona hafa kokoa ankoatran'izay nireharehan'ny zanak'Israely tamin'ny Mosesy. Ka mitava tsy misarona dia tarafiny voninahitr'Andriamanitra isika. Dika teny voalohany aho dia ny hoe toy ny fitaratra, toy ny mijery amin'ny fitaratra, mijery ny voninahitr'Andriamanitra isika. Fa ny dikany faharoa dia hoe toy ny fitaratra tarafiny voninahitr'Andriamanitra isika. Izany voninahitr'Andriamanitra mitaratra ny fiainanao zany. Iny no manilo ny aizina manodidina anao. Aza manome tsinon'Andriamanitra ianao raha manjaka ny aizina. Fa ny fanontaniana, ianao fa manaiky ho tarafiny, ianao fa manaiky ho tarafiny. Tsia. Zany no olana ariavina. Zany mampalahelo indrindra. Ka ianao mpamarana anao. Fahazavan'iza no hitsangananao. Ianao va? Satria miakanjo fotsy manao zavatra mitafy lamba fotsy. Tsy manana asa soa hireharehanao reto ny ataoko fa tsy ohatran'ny atao ndre. Sa ny fahazavan'i Jesosy mihitsy no hitsangananao. Raha manao baiko anao Jesosy mitsangana mihazava dia te ilaza izy hoe raiso le fahazavana zay omeko anao manomboka izao. Fa io no anazava ny firenena, io no anazava ny fiangonana, io no anazava ny fiarahamonina. Ary ny fahazavana dia miteraka fiainana. Raha ilaina indrindra ho fandevonana ny arety mifindra. Ny fahazavana dia ilaina mandevona ny mikroba. Ny fahazavana dia ilaina mandevona ny virus. Tena mamotika ny hazavan'ny masoandro. Zany ny tombony amin'izay isin'ny masoandro izay ananatsika. Fa mihoatra lavitra noho zany, tsy ho an'ny Covid-19 ihany no ilaina fahazavana. Fa ilay mahavery mandrakizay, ilay mahavery mandrakizay. Covid-19 ilay vide totaly. Fa nitohiny any amin'izy ianao. Fahazavan'iza no hamakivakinao ny lalana entin'ny fahafatesana. Ary fahazavan'iza no entinao miatrika ny aizina nateraky ny asan'ny devoly amin'ity tany ity. Ianao indrindra izay natokanao mpiady. Raha mitsangana androka devoly ianao, fahazavan'iza no ijoronao. So dia zatra loatra ianao amin'ny milaza tena ho sao efa 20 taona natokana. Ireharehana mihitsy zany. Tao ny toerana anankiray vao tonga tao zahay. Dia ole hoe ianareo ve mba mpiandry? Pasteur ny tena amin'io. Dia ngaga zay, dia anay moa pasteur. Iny fa zahay mpiandry 5 taona. Dia mime zany. Ianay 20 taona, anay 10 taona. Dia ngaga ianao. Ny tirako tao amin'ny STPL fotsiny za 10 taona nampianatra vao zay vao niditra teo. Fa inona ny ilana an'izany? Sao dia ilay olona voatokana azy no manovy fahazavana kokoa amin'i Jesosy toy izay ny olona efa goaikatitra. Dia neo indrindra, ny fanahy izay mibaiko ao anatinao. Fahazavan'iza no eo aminao. Fa raha tsy ny fahazavan'i Jesosy dia maty-atoka indrindra. Tena amina mitsiro antsika Jesosy. Kortianina 4:7 any andeny 9:20 dia manambara zany Paoly.
amin'ny toko fahatelo izy dia mampitary hoe Mosesy namirapiratra ny tava saingy nasiana fisaboloboana fa zay kosa izy amin'ny fanontona zay nitsony Jesosy anay dia tsotra tsy mila tsony fisaboloboana fa asiko ary eo amin'ny andriny fahavalo ambin'ny folo izy dia toy ny fitaratra tarafiny voninahitran'Andriamanitra ny tena dikany anankiray dikany voalohany ao dia hoe mijery amin'ny fitaratra mijery ny voninahitran'Andriamanitra amin'ny fitaratra amin'izay fotoan'izao ianao zany no mijery dia misy fitaratra anankiray ahitana ny voninahitran'Andriamanitra any ambadika fa midikany faharoa tenenao mihitsy ny tarafiny voninahiny amamiratra ary zany ny zavatra anankiray tena tian'Andriamanitra nampitaina amintsika raha mijery nahita mitara isika nahoana dia tsy nahita olona ve ny tompo nahoana ny olona mampandretatatra mamolava no nasorony ray aman-dreny dadatorapody zangy Daniel rehefa tsy maintsy nisorona teto amin'ity tany ity izy ny 13 novambra 1790 nahoana ny antony dia tsotra ny faneva mihitsy zay tiana hovoizina ao amin'ny toby farizina fibebahana ary ao fibebahana dia zao mifototra tena tsy manana fahamarinana na dia kely aza ka manovo mandrakariva amin'ny fahamarinan'Andriamanitra ary sary manatrika an'Andriamanitra amin'izany fahamarinana amin'ny Jesosy Kristy izany ny avana ho ianao avy zay mpanatrika any ami'isataona mitoby farinana manontany tena va ianao hoe tena izao va ilay mitsangana ary mitsangana amin'ny fahazavan'izana eo amiko raha mandroaka devoly avy amin'izay nataon'izy fa ny devoly hoy ny mpanompon'Andriamanitra anankiray efa resy fa ny anjarantsika dia manovo zany fandresen'i Jesosy izany ary amin'ny lohany hanaovanao ny akanjo masina mihitsy ny adina varotra mba ho tonga eo amin'ny vatanao zany fandresen'i Jesosy zany amin'ny fanahimbavaka amin'ny fanetretena eo masarobidy ny fotoana zay hitokanana amin'izany Kristina toerana manokana alohany anaovana akanjo masina fa tsy sahala amin'ny ataon'ny sasany tonga dimy akanjo raha tsy hanendrika tsinaikena izy sanatria miresaka ny tsinaikena amerikana zany mifojena sy ariavana tovozy ny fandresen'i Jesosy tovozy ny fahamarinan'i Jesosy ino entinao miatrika ny fiainana amin'izay fotoana izany ao tsy manana ho tany saina hoe izaho nataoko fa iondria kosa ianao hoe Jesosy misaotra anao engany ka ahita olona mangetaheta tena te hiaona amin'Andriamanitra fa avy any an-trano zany olona zany dia va hamarina ary inona le mangetaheta te hiaona tsy manana zay mety naiderana tena amin'Andriamanitra fa hiady varotra kosa amindrao fo aho mba ho velona dia zany no fiainana tiany tompo fampianarana antsika indray amin'ity fotoana ity raha isoariny tena anadahoan'ny fanahy masina ampio aho fanahy masina fahazavan'ny tena ho any amin'ny tiako hiaina fa amin'izao sisa izao fahazavan'i Jesosy Kristy kosa no hoe ho amiko ho amin'ny ankonako ary ho eo amin'ny ataoko rehetra sy amin'ny aleako rehetra dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra evavaka isika ampio ary zay Jesosy dia raha andenika mahavalonay ny momba anay rehetrarehetra anontany kosa hoe inona amin'izay anao no mba hifanananay sy hiainanay amin'izany zay dia anao no hoderaina ka raha ho avy ny fitsanganany tena maty raha hitsangana izay handray ny lova masina tena tsy ho menatra zay tena tsy ho resy lahatra zay fa hananambara be lehibe ao amin'ny fitsarana tena tsy ho resy lahatra zay fa hananambara hanana zay ho tononona satria n'izay nataonao Jesosy no ho tantaraina eo dia hanginana mpitsara dia raha ina ny voninahitra ao hatramin'ny talonindrenaka ho manak'izay amen raha iso ny fitahina voasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray fa raha isona sy ny fiombonana fanamasa ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ho manak'izay amen. Iteni ao se movao
Dia Pitrenu na visa,